Dia mbola faly tafahaona aminao indray ary amin'ity anio ity. Ankafaliana hatrany no anolorana anao indray ny mety toetry ny andro ho an'ny alatsinainy, talata ary ny alarobia ho avy izao. Mikasika ny izay toetry ny andro izay ary dia mizotra tsikelikely mankany amin'ny tena volon'andro fahavaratra indray isika, miala amin'izay tsoka mangatsiaka izay. Izany hoe amin'ny ankapobeny aloha izany dia somary ho maimaina ny toerana maro manerana ny nosy, ankoatra ny aty amin'iny ny andrefan'ny Madagasikara iny. Hojerentsika hatrany izay toetr'andro mifanaraka amin'izay. Amin'ny Antalaha sy Toamasina iny misy orana malefaka ho an'ny rahampitso maraina, somary mandrahondrahona ny ilany atsinanana, misy mandrahona, mety arahan'ora tandrifin-drahona ihany koa ny morontsiraky ny faritra Melaky sy amin'ny faritra Menabe iny hatrany, fa dia ho maina aloha amin'ny ankapobeny any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro ho an'izay rahampitso izay ihany dia misy tandrifin-drahona izay mety aran-kotroka amin'iny Miandrivazo, amin'iny Melaky Bongolava, amin'iny faritra Boeny, mahazo an'ny morontsiraky ny faritra Sofia iny sy ny faritra Diana iny hatrany. Mbola mandrahondrahona hatrany ny ilany atsinanan'ny ilany atsinanan'ny nosy izay mety arahan'orana malefaka izy aty amin'ny morontsiraky ny Antalaha sy ny morontsiraky ny Sava aty. Mbola misy tandrifin-drahona kely miserana ihany kosa amin'iny morontsiraky ny faritra Atsimo Andrefana iny fa dia ho maina amin'ny ankapobeny any amin'ny faritra sisa. Mikasika ny vina maripana ho an'ny rahampitso moa dia manodidididina ny 15 ka hatramin'ny 26 aty amin'iny faritra afovoan-tany iny, raha toa ka 21 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, 23 ka hatramin'ny 35 kosa ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Any amin'iny faritra Androy tapany atsimon'ny atsimo andrefana sy ny faritra Anosy iny kosa dia somary hisongadina izay maripana izay ao anatin'ny 3 andro. Ho an'ny rahampitso izy mahatratra 37 degré celsius any amin'iny Androy iny. Raha ny fizotran'izay ihany ary ho an'ny talata indray dia misy tandrifin-drahona ny faritra Melaky, torak'izany ihany koa amin'iny faritra Atsinanana iny ary mahazo azy an'iny manodidididina ny Nosy Be iny, mandrahondrahona hatrany aty amin'iny faritra Atsimo Andrefana iny fa dia efa nimbiasan-drahona sy ny masoandro na hibaliaka ny masoandro ary amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny talata dia manodidina ny 16 ka hatramin'ny 27 degré celsius izay efa somary niakatra. Aty amin'ny morontsiraka atsinanana kosa dia 23 ka hatramin'ny 31 degré celsius, raha toa ka 24 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Any Androy hatrany aloha ny mafana indrindra, mahatratra hatramin'ny 38 degré celsius. Ho an'ny alarobia kosa indray dia misy tandrifin-drahona hatrany aloha ny morontsiraka avaratra andrefan'ny nosy manontolo iny. Torak'izany ihany koa misy tandrifin-drahona miserana amin'ny faritra Vakinakaratra iny sy ary ahitana orana malefaka ny morontsiraky ny Toamasina sy amin'iny Analanjirofo ka hatraty amin'iny Antalaha iny dia mbola ho maina amin'ny ankapobeny any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny alarobia kosa indray dia manodidina ny 15 ka hatramin'ny 28 aty afovoan-tany, 22 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy ary 23 ka hatramin'ny 36 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Mahatratra hatramin'ny 39 any amin'iny faritra Androy iny ho an'izay alarobia izay, izay tena somary mafana kokoa. Dia mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany, amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.